Lalaovin'i. Daniela, Miony, Louise. Moreau, Alain. Mpanatontosa. Miony Ramanamisato. Mpandray feo. Johary Setra Randriantsarafara. Izy izao e! Tonga dia midira fa mikatona fotsiny io e! Salama ve ianao Andriamatoa? Hay ve ianao Ramaria? Mba misy resaka kely mba tiako resahana aminao re raha sitrakao e! Mandrosoa. Dia mahazoa toerana zato ianao. Inona no nentinao? Mino kosa fa vaovao mahafaly no nentinao avy any an! Tena mifona re ry ingahy Rainimbary ô! Reny ve raha mahita ireny ny zava-nisy fa tsy tana intsony ny aingaran-dry. Tonga hivalo aminao aho fa tena tsy arako ny famerenana ny volanao e. Inona kely hoe e? Sanatria a! Rehefa nifanarahana ramatoa ity dia nifanarahana fa tsy misy an'izany a! Ny vadinao no efa maty amin'izay mahafaty azy ihany ko ny volako no tsy averinao. Mba miangavy re, tena tsy fananiko re! Enjehiko daholo ny atsy enjehiko nefa sady lany amin'ny vavy e! Tena miala tsiny aho Ramaria fa tsy te halala an'izany aho. Vonjy aina anie no nanampiako anao e! Za koa ange tsy nifamarafara taminao hoe raha maty ny vadinao dia foana ny trosa e! Manaiky re aho tompoko, mba mba omeo fotoana kely aho hiezahako hikarohana vahaolana fa tena tsy tratrako hoa. Aza lahy! Mandreraka ny miaraka amin'itony olona fadiranovana itony marina a! Aa! Tsy hitako izay ataonao. Efa nihemotra iray volana noho ny fifanarahana anie ny antsika io e! Satria nareo nisy fahoriana. Nefa izao indray dia mbola mangataka fanemoram-potoana indray ianao ka! Mba omeo volana vitsivitsy re hamerenako azy tsikelikely fa tena tsy tratrako indray maka a! Tena ezahako marina. Oadray hoa ry laly e! Sady efa nahemotra ny fe-potoana no mbola alohanao tsikelikely. Ha ha ha! Tsy mety amiko izany ramatoa ty a! Nga izy ity vidin'entana no hoe alohanao tsikelikely? Tsy manaiky an'izany kosa aloha ingahy Rainimbary e! Mitalaho re tompoko, mba amindrao fo re! Tena mahantra re izay e! Tsy efako re fa miangavy a! Leo! Leo anao aho ramatoa ty a! Eo ianao no manao ranomasom-paty eo. Zao! Herinandro no omeko anao a! Tsy te hahalala ny ankoatran'izay aho. Aiza kosa re! Tena tonga dia hivalozako aminao re fa tsy tratrako marina e! Tena marina e! Hay! Te higadra zany? Tsy te hahalala aho fa amin'ny herinandro aho makany. Hahita lehilahy ianao raha milangalanga eo a! Mifona re tompoko! Mba mifona re! Humm, tsy te hahalala an'izany aho aminao. Amidio daholo rangahy ze azo amidy any dia atero fotsiny ny volako fa tsy vola adala tompo akory ny ahy ka hafafy amin'ny sahirana eto Ambohimahavelona rery zao. Za angaha Pera Pedro? Lelafiko ireny faladianao e! Tsy misy azoko amidy intsony anie e! Efa tena ela ny randria no narary e! Efa tapitra namidy ireo fiompy sy izay kely teo an-tanana fa iny izy mbola nentitra hopitaly iny. Avy eo anefa mbola tsy tanany e. Humm tsy aferako retsy izany ah! Anareo sy ny Tompo. Dia rehefa tsy misy amidy koa ianao dia ny tenanao no amidio e! Sa ianao no hovidiako? Miangavy re tompoko, mba mitalaho re! Ee, lava be le resaka fa zao, amin'ny herinandro aho makeny, na mody miaraka amin'ny volako, na mody miaraka aminao. Zao ary e, omeo asa mahefa an'ireo volanao ireo aho ataoko fa tsy vitako izany amin'ny herinandro izany. Aa, lasa aloha ianao mandeha e! Manahirana ity resaka ity ka tsy vita vetivety. Tsy tiako ho tratran'ny pasitera eto koa ianao e! Mandehana aloha! Dia sady eritrereto izay a! Amin'izay anie tsy misy mason-karena e! Veloma ry tompoko! Amin'ny herinandro izany Ramaria a! Veloma! Dry, ary avy taiza ity nareo ka? Lozan'ny ankidy nahazo ahy e. Oay e, fa maninona mama? Marary ve fa misy inona e? Mafy akia, aza mba tsy manana ihany fa ataon'ny olona tsinontsinona mihitsy e. Fa nisy inona hoa? Inona nahazo anareo toa mitomany tsy azoko mihitsy? Avy any Angiaraim-bary aho io. Mba niangavy taminy tamin'ilay resa-bola nindramina tamin'ny nitsaboana an-drainareo io. Dahalo izany izay olona akia izany a! Vava akia izao a! Tsy nasiany vidiny akory a! Na ny teniko na ny tenako, mafy mihitsy izany e! Andray re e! Fa ahoana hozy ry mama ka? Nga izy nanaiky e! Ary tsy nanaiky hatramin'ny farany koa hono izy e! Very hevitra akia! Dia inona izany ny ataontsika? Fa vola be nga izany ry mama? Teloetsy akia! An? Reraka izany ny saiko, reraka ny vatako. Tsy hitako ahoana ny hevitra amin'io rangahy tsy vanona iny fa lehilahy matim-behivavy. Hum? Fa matim-behivavy ahoana ka? Loza e! An? Raha mety hono aho an, dia izao no atao takalon'ilay vola. An? Ka izaho no vidiany izany e! Hatezerana ny ahy an! Hum, dia olona tsy mifaditrovana mihitsy koa raha ity raim-barinareo ity ka mba marina e! Aa, tsy hitako if zao rehefa mahantra. Amin'ny herinandro hono izy no ho tonga eo haka ny vola, rehefa tsy misy hono dia ho toriany aho. Andriamanitro ô! Fa inona daholo ary izao e? Ny ratra tamin'ny famoizana an'i Dada ity an mbola tsy nanolatra akory dia efa misy fery vaovao indray koa mikapoka avy any. Fa aiza ity tany andehanantsika ity ry Mama a? Ahoana raha mitory amin'i Mama izy? Dia aza fotsiny akia. Aleo mivavaka dia manakim-po amin'Andriamanitra fa tsy hitako intsony ny atao e. Resy aho retsy a. Andriamanitra be fitiavana ô, mitalaho aminao ty mpanomponao mahantra. Tena very hevitra raiko a. Ho aiza ny tany alehako? Rahampitso tokoa ny fotoana nomen-draim-bary hakana ny vola. Kanefa na ny hanina ho anay ary ity mbola ifampitadiavana. Inona no havaliko azy? Inona no hatolotro azy? Mba ampio aho raiko. Fa maninona koa ry Randria no dia navelanao hiady irery teto amin'ity fiainana mangidy ity? Hafa ihany teo ianao mbola nifanohana foana isika roa. Izao aho ity miady irery. Ny ankizy mbola madinika avokoa. Mahafaitra loatra ity kapoakako ity ka. Raha ity moa ka gadrain'ingahy Rainimbary tokoa ary tsy hahamenatra azy ny hanao tahaka an'izany. I Ralisy ara nalentin'ny tany tsy nahatonga ny ampaham-bokatra ara-potoana. Efa nifamonjen'ny fianakaviana rehetra vao navotany. Ko zeza, iza no hanavotra ahy eo? Dia ho aiza koa ireto zanako madinika? Vonjeo re aho Tompo be famindram-po ô! Mba omeo hery aho entiko miatrika ity sedra mafy be ity. Andriakako ô! Afa-baraka aho marina! Hay izao efa atoandro be! Ah, ndeha hidina ho any an-tsaha fa lozako nidanàka teto fotsiny marina. Au nord-ouest de Madagascar, sur l'île de Nosy Be, un Fa taiza indray moa izany ialahy io chérie a? Toa taraiky be vao tonga omaly. Amin'io antsoiko dia mody tsy maheno mihitsy. Mbola niaraka tamin'ny bandy akama re a. Tena bandy akama sa? Hanomboka indray ianao io a. Maninona ako? Efa hoe nanao arrosage le akamako dia nahazo daba mantsy izy dia mba niara-nanala izay e. Dia iny za taraiky be iny vao tonga. Hum. Dia rehefa miaraka amin'ny bandy akama izany dia tsy mahazo mandray phone mihitsy? Ka tsy henoko kosa e. Sady le radio tao amin'ny bar no maneno be dia ataoko ahoana ary? Inona koa izany io? Ko raha tsy vendrana ako. Letsy e! Efa hoe zaiko mbola inona indray? Hum, niaraka tamin'ny sipanao tany izay ianao dia variana nifandamory dia mody tsy heno mihitsy aloha ny phone-ko. Nenao ve moa tsy efa izany foana? Efa sakafo fihinana isan'andro na ny hasarotam-piaronao. Hum, ka omeo antony goavana ary aho mba tsy hasaro-piaro ahy e, han? Fitokisana fotsiny ka! Dia fahadiovan-tsaina. Dia fafao ao anatin'io lohanao io ny eritreri-dratsy dia milamina ny sainao e! Sarotra be amiko izany hoe hatoky be fahatany izany e! Ianao be ditra be io koa ve? Mbola bandy kely moa ny olona ko! Za akia ry neny rehefa manambady bogosy a! Hay dia rehefa bogosy izany dia miseho milay sy manala azy fotsiny an! Hanomboka any indray ity bafla be an'lah ty ry Fidy a! Tsy hevitra be eo lah marina! Aleo aloha tambatambazana fa mankaleo be! Calme akia neny a! Tsy misy manala azy zany fotsiny eo. Ary aza be kizitina hoa fa simba anie ny beauté beauté an'lah e. Sady hita be koa le fahanterana. Inona koa zany mampitsiky vendrana anao eo ka han? Mba mieritreritra fotsiny aho hoe maninona moa isika raha mba mandeha manao vacances kely akia chérie a? Be caprice be tsy. tazako. Ty le rangahy tsy mifaditrovana ty. Inona re no havaliko an'ity e? Ahoana Ramaria? Salama ve ianao e? Manahoana ianao tompoko? Odry, fa inona no tia mampipararetra an'i ramatoa ty ka? Tsy maninona ka. Ahoana ny anao izay? Odry, ahoana amin'ny ahoana e? Tsy misy ahoana lava fa tonga haka ny volako aho. Araka ny fotoana efa nifanomezantsika, k'inona indray ny anao? Tena mba ivalozako re e! Tena mbola tsy nahita aho re! Oh ramatoa ty a! Fa inona mihitsy ny fiheveranao ahy ty e? A! Efa niteny anao aho fa ilaiko hoa ny volako. Mba miangavy re e! Tena na ny hanina ho anay aza anie izao mbola ifampitadiavana e! Tsy misy iasako saina izany e! Na ho faty ihany ary nareo mianakavy, fa alohan'ny hahafatesanao aloha, mba onero aloha ny volako. Mazava? Ka tsy mbola nahita re angaha Raimbary ô! Hein! Leo anao aho an! Mitady ahy mihitsy moa izany ianao ity a! Vonona hanefa sazy a! Ampiakariko nge ity raharaha ity e! Aoka re! Aoka fa hiezaka e! Ho aiza ireto zanako madinika raha mbola ilaozako migadra indray ka! Hum! Tsy misy idirako loatra ny amin'izay zanakao any aloha. Ny volako ihany ny any ambony. Ianao anie efa nomeko vahaolana e! Andao hanaraka ahy dia mba mikarakara ahy dia foanako ny trosanao e! Mba mifona re! Fa hitady vahaolana any am-pianakaviana dia zao dia zao aho dia ho any e! Hein! Fianakaviana mitrongy vao homana mianakavy io sa hoe ho eny amin'i Naivo rahalahim-badinao ve? Olona voavy eny ary aho ny takitrosako. Lany eny ny faladian-tongotrao. Tsy misy arrangement ntsony ty e! Fa de zao a! Omeko safidy roa ianao, voalohany, miaraka amiko aloha anao de mody any an-tanàna mikarakara ahy, manome ahy izay ilaiko rehetra de foana ny vola sy ny zanany, na miaraka amiko ihany ianao fa makany amin'ny birao an'ny zandary tsika, any ianao mihinana kely any aloha e! Leo be koa aho. Aoka re, ifonako re e! Tsy misy vitako ny safidinao. Ny zanako anie mbola kely e, ariako aiza ireo? Na hanaraka anao aho na higadra mitovy ihany. He! Ianao no te hiteraka be dia be ihany ko! Jereo ny ahy zao ray! Maninona ha? Reny tony taloha ny kôtikôtiana miavonavy batterie. Zao aty amiko ny mindram-bola. Aoka re tompoko, ao fa hitady vahaolana aho zao e! Andao aty hanaraka ahy eny an-dalana mieritreritra hoe ho any amin'ny zandary ianao sa ho any an-tranoko. Ralanitra ô, fa tsy mama ve iny taritarin'ingahy Rainimbary iny marina e? Sady mitomany ry izy. Loza marina. Aa, mandeha any haingana nareo dahy fa hanenjika an'i Mama isika ka. Haingana hoa! Mama! Mama! Hainareo efa avy mivavaka? Ie. Ndana aloha ki eto mody izy dahy fa tonga any avy eo a. Mody avy eo ahoana ka a? Mitapitapy angaha ianao ty? Zao a! Avy dia karakarao ny zandrinao. Entiko manaraka ahy aloha reninareo ho solon'ny vola be ako tsy voaefanareo. Sao dia mba tsy rariny kosa re zao e! Efa mba mifona kosa anie izy e! Fa ho entinao aiza ary izy e? Raharahianao inona e? Dia ataoko aiza koa ny zandriko? Ho velomiko amin'ny inona? Mba miantrà re tompoko ô! Entiko manaraka ahy. Na hanompo ahy na migadra e! Angaha ny volako ry kialaniny ity vola tsy nisasarana ka zarazaraina amin'ny tenisany fotsiny izao ah! Fa hanompo ahoana moa fa tsy azoko e! Hikarakara ahy ry kiala kely ity ah! Ataoko solon'ny kiala lisy fa mahina loatra ah! Ataoko ho saribakoly ho kilalao ako retsy ah! Fa eny e! Izay tiany io! Sa kosa izy mazoto ny higadra dia hogadraiko ka! Maninona kely hoe e? Saribakolinao? Oadray! Vola 300 ve rangaha ty dia hanandevozana olona toy io a? Lehilahy lehibe tsy ao faditrovana. Mirana, akombony ny vavan-dry dia lasa mody hoa! Mianatry ny mamingavinga loatra ity. Lehilahy lehibe tsy vanona. Ataovy fa iantsoako vonjeo eto ianao a! Tabatabaiko mafy be hoe mpanolana! Mpanolana! Ataovy kely anie e! Mirana hoa mba manajà olona! Avelo anao ny reniko fa hika mafy a! Adinonao nga fa ora firavan'ny mpivavaka izao? Tsy raharahako e! Hay moa tsy hainao izany fa olona devoly velona io ve hahalala an'Andriamanitra? Marenina! Mody tambatambazana vola fotsiny pasitera rehefa fotoam-bokatra. Amin'izay ingahy Raimbary mpanao adidiko sady misondro-boninahitra nefa olon-doza tsy matahotra an'Andriamanitra. Mitady hamaha ry nkalakely ity izany a! Loza marina, ity tany ity no tiako na marina. tavela eto fa mbola hitotonako masiaka ireto fa mahatsiravim-paty. Alefa avelao e! Ataoko rodana anio ny voninahitrao. Sady ito mihitsy mahatany vololona sy ny vadin'ny diakona mafatra-po. Lasa dia anisan'ny mandeha ihany le mahantra velona ireto ah! Ho hita kelinareo nanaovako anareo atsy ho atsy aa! Mba mahatsikaiky mihitsy ange ndry ity ry kalamirana ka! Fa maninona ry mama? Ireny nanaovan-dry Ainga Raimbary omaly ireny ka! Ka hanaraka azy ary ve nareo e! Maninona zao raha tamin'ireny notarisiny ireny dia efa niantso vonjy eo ka! Nanaovan'ny olona fitsaram-bahoaka teo iny! Ko raha ny mifanohitra amin'izay no mitranga ka! Za indray no ataony hoe mpangalatra ity fa ho eto any amin'ny zandary! Dia iza aminareo no tokony hinoan'ny olona kokoa ka? Olona efa fanta-poko fanta-pirenena ve ny toetrany dia mbola hinoana indray? Fa ny tsy ao an-tsain-dry an! Be dia be koa ny misolelaka aminy sy manambitamby azy satria matahotra azy ka! Eh! Tena mafy tokoa izany ry mama a! Rehefa mahantra izany ianao dia na ny zo maha olona anao ary very. Eh! Mba miangatra ity ndry. Be dia be ny very e! Jereo amin'ireny toe-tsain-dRainimbary ireny. Fa hono hoa, manaiky atao saribakoliny dia foana ny vola, na migadra, dia inona no ataoko amin'ikala ka? Nefa anie dia vola 300 e! Fa naninona tokoa nareo ny tany nindrana nefa e? Ka tsy nisy lalana azo naleha intsony e! Dadanareo efa tena niady mafy tamin'ny aretina. Ho jerem-potsiny eo ary ve? Fa reo rahalahin'i dada ireo izany tsy nanome mihitsy ve e? Raimipasy irery ihany no nahafoy ka. Milaza ho tsy manana daholo ny sisa. Leo be aho dia naleoko nankalemin-dRaimimbary. Ala-nenina farany e! Ny vola nalaiko tany anie 100 e, nitsaboana an'i dadanareo. Ny 50 efa taty aoriana nikarakaran'ny olona tamin'ireny fahoriana ireny. Fa zanany avy sasaka ny maha 300 azy. Andry ikaky ô, ô ry mama, fa izany koa ve dia mbola nidirana ihany e? Ka inona ary no ataoko hoy ndry e? Ho jerena fotsiny eo ary ve ny rainareo ka? Ny mafy dia tsy tana ihany ny ainy. Indraindray aho manome tsiny ihany hoe izay tsy mandre no tsy avy fa tena tsy vitako intsony ity a! Tahaky ny aty amiko daholo no mitotona ny fahoriana rehetra. Nareo koa ve adala e! Mitady hanome tsiny an'Andriamanitra? Ka kivy aho akia a! Tena reraka be. Tototo anie akia ny niainana nivady vao nahatafarina an'izao rehetra izao e! Nefa tao anatin'ny iray mipi-maso dia resin'ny aretina dadanareo. Ny ao indray izao ry mama dia hitomany. Eh! Kivy akia. Efa nanao izay fara heriko aho. Eny fa mbola nilaozany ihany tsika e! Izao aty tsindrian'ny olona eto an-tampon-dohako mihitsy ka. Ah! Ok izay ry mama. Andao tsika hivavaka. Aleo manakim-po amin'ny eo ambony foana fa mbola ho avy ilay maraina vao e! Calme, calme, anao nga iny? Dre, ka misy message dia neveriko hoe mbola ao amin'ny douche ianao dia noraisiko ko. Fa anao ve aloha iny e? Rehefa tsy anao dia aza kitihana aloha, na mbola manao inona na mbola manao inona ny tompony. Fa ahoana ary an? Misy zavatra fenina angaha? Toa mahamahana be ity izy. Zao hoe any bandy iny dia apetraho. Ary aza araha maso lava ohatran'io aho fa tena mifamanomboka mankaleo be le revy ah! Hita mihitsy hoe manao ratsy tony. Hay! Iny ary e, eto any ianao. Sady volanao koa moa no niala tamin'iny ko. Ka za koa ve miteny an'izany e? Fidy koa. Ka hainareo ohatran'ny manageja be zany ko. Nga raha hoe ato ny bandy dia guidena be ohatran'io? Tsy dia tiako le revy ah! Ary elah koa o! Eo ary e! Ary aoka izay fa za tezitra be takan'io moa e! Aleo ary lanto omenao fond a! Dia aleo atomboka amin'izay ny ketrokako manokana fa tsy mety amiko le miara miasa aminao ty foana. Fa inona ary ny mahazo an'lah e! An! Fiaraha-miasa mandeha tsara io ko maninona? Ary ianao ohatran'ny tady guider be an'le bandy koa a! Tsy mety amiko izany a! Aleo mi-demara manokana mihitsy e! Ilay fehipehezana gauche droite ity tsy milay. Ao ary e! Azafady akia chérie a! Désolé akia vadiko a! Ao bisous moa e! Humm. André, fa nga tsy akia chérie andeha moto? isika ahoana e? E, andeha moto hivoaka io fa tsy isika. Fa hivoaka ahoana indray ary e a? Fa ho aiza foana ary ty ianao? Ndry, misy run androany, ny bandy tsy maintsy mandeha. Misy fanasana antsika koa anie androany e! Misy vodiondry tokony atrehantsika androany. Ah, tsy afaka amin'izany ny bandy a! Fidy a! Dia za rery foana ve lesy a! Dada anie efa tsy afaka e! Dia ianao koa mbola manondrana. Sady ianao mbola tsy hitako nandeha izany mihitsy isaky ny misy fety aty amin'ny fianakavianay. Ka tsy afaka ny bandy e! Sady any koa ve sao tsy revina tamba wax be ka! Inona kely ity vavanao a! Ah awa, za tsy andeha e! Revy milay be io ve dia andeha atakaloko lanonam-pianakaviana azafady! Hita mihitsy koa tony hoe andeha hamonjy an'ikalako ranona ranona. Za indray le feo. Revina bandy daholo ny any fa tsy misy ilana sipa zany mihitsy any ah! Aleo ary aho mba hiaraka aminao e! Hum? Ah tsy hanala bara-batana ako. Lazain-dry lerony fa miaraka amin-dRabeofo eo aho. Hiomana dia handeha an! Ah tsy mety hoa! Enao irery no vehivavy any dia tsy à l'aise amin'izany enao e! Tsy maninona e! Tsy olana izany fa aleoko aloha mba hanala azy koa. Efa hoe ah hoa! Tsy misy mitondra vady izany any. Mandehana manao adidy fa ataon-dRabainareo mahita koa ange enao e! Efa arako koa anefa mody atsafaiko e! Ny aza tratrako aloha fa ataoko! Hum! Mbola nisy olana kely aho fa tonga masiaka amin'izay Ramatoa Ramary a! Lanto, fa maninona no manaitra re tompoko? Hay ve ianao e? Milamindamina ery ramatoa tato fa tapa-bolana aho zay tsy nandalo a! Mbola sahirana kely aho fa sady narary aho no narary koa ny kisoako. Fa anio aho tsy miala eto aho raha tsy mahazo valinteny na vola. Mazava? Efa tena nanao izay fara-heriko aho. Andraso ity re tompoko, mba raiso re fa ity ihany re no misy e! Ody! Toa mangamanga ray, 20 000 ve ramatoa ty a? Ataoko inona koa ty? 300 no ananako anao, tsy ny ampahafolony akory ange io e! Mitapitapy angaha ianao ty e? Hein! Tsy mila an'iny aho ramatoa ty a! Ny sakafon'ny kisoako ara tsy azon'ity akory ko! Andray! Efa nila hanaraka hatramin'ny aiko anie vao nahita an'iny aho, mbola atsipitsipinao ohatran'izao ihany ilay vola e! Tsy misy iraharahiako an'izany ramatoa ty a! Tsy mila an'iny aho a! Ento any ny fatina 20 000 kelinao. Mba aoka re marina e! Ty aloha no misy fa zay lazaiko aminao zay fa hoe mbola hikaroka ny ambiny aho e! Manadroadro ahy mihitsy nareo a! Ha! Mahatsiravy bato mihitsy. Mifona re tompoko ô! Mifona mifona lava ny anao e! Ela be zany, hanaraka ahy ianao sa ahoana? Eny sa tsia? Tsy afaky ny hanaraka anao ry aho tompoko ô! Akiniko amin'iza ary ireo zanako kely ireo raha ohatra aho andeha hanaraka anao? Asaivo tazanin'ilay kiala petsam-bava kely iny ka! Maninona moa? Aoka re tompoko ô! Mba mivalo aminao re! Lelafiko ny faladianao e! Antray! Hilelaka ny faladiako ary ataonaoko! Mba hikarakara fotsiny ve dia tsy ataonao e! Sa te higadra? Te higadra ve hoa? Valio! Hanaraka ahy ve le ramatoa ty sa te higadra e? A? Tsy hafinga-raim-bary indray ve izany mitabataba be izany e? Inona no zorom-pihana fotsiny eo? Loza inona indray ary ity? Inona indray izao ny fika ilana amin'io androany ka? Manahoana tompoko? Ahay tongo tena. Huh. Voa tena tamin'iny fa anio tsy misy afa miala maina tsony eto fa ataoko mahita kely tenisany. Mirana a! Mandehana aloha tonga dia sasao ilay lamba ao fa mbola miresaka kely amin'ingahy Rainimbary aho. Aza roahanao izy fa avelao hanatrika ny zava-misy eto e! Mila valinteny aho anio. Eny ary fa inona ilay valiny ilainao e? Haka an-dreninao aho e! An? Na izay tiany io e! Hoe higadra sa hanao saribakoliko? Aoka re! Mifona aminao ry ahy Rainimbary a! Mandohalika eto aminao ry ahy e! Humm! Aoka re izay ry mamy ity mifona lava ity ka! Efa hita fa olona tsy hangoraka mihitsy io! Mbola mifona lava ihany koa nareo! Tsy mila mifona lava mihitsy koa aho e! Tsy maintsy mahazo valinteny aho anio! Izay ihany! Aleo ary izao ny atao e! Aleo za no hanaraka anao! Aleo za no hanefa ny trosa any aminao! Manginy kala hoa! Tsy misy idiran-dry izany, resak'olon-dehibe izany. Avelao ary mama ny hanompo azy a! Aleo ianao no mamelona azy da! Tsy nisy vahaolana ankoatran'izay tsinona ko! Ee, ianao koa tsy dia ilaiko fa mbola kely loatra e! Sao hampigadra ahy koa. Aa, tsy mila reninao ihany ny ilaiko. Mba mitalao re tompoko ô! Za mba ho ento re a! Tsy mila! Aleo fa vitako avokoa izay asa rehetra ilainao ahy. Akombony ny vavan-dry ry Mirana a! Lasa ho an-dry manao ny asan-dry. Ok izay ry mama fa efa ampy izay hazo fijaliana entinao izay a! Aleo fa soloiko ny toeranao, efa ampy re izay a! Miangavy ary hiary am-bary a! Avelao fa efaiko ny trosan'ireo ray aman-dreniko. Humm! Eny ary a! Aleo hodinihako kely aloha ny amin'izay. Za aloha tsy mila mpiasa a! Efa be dia be mihitsy ny mpiasako ao fa sao ilain'i Lanto kely. Izy koa tsinona mivarotra no be atao ka sao izy mila olona e! Izao anefa a! Tsy misy vola ho raisiny ao fa miasa fotsiny ianao mandra-pahaefanareo ny trosako. Mazava? Eny re tompoko ô, tsy maninona. Fa any an-drenivohitra za no misy ny zanakao? Ie, manana tranombarotra lehibe roa izy, mila olona maromaro manampy azy ka. Fa eny e, ho hita eo ny amin'izay. Allô, Dada? Allô, manahoana re ry Lanto kely a? Salama tsara ka, nareo manahoana? Misy olana angaha no miantso tampotampoka an? Aa, tsy misy inona fa tianareo dia manadino ko. Nanahoana ny raharahan-janak'i Rasera? Nandeha ndry? Tsy misy hoe manadino ry dada fa kiniko amin'iza ary ny tsena ka! Olona tsy misy azo antoka anie ity e! Nahafinaritra aloha ilay fety e! Somary nalahelo izy fa tsy nandeha nareo. Aa, sahirana aho e! Fa zao a! Hum! Raha sahirana ndry a, dia misy ankizy zay aty. Maninona raha apetraka hanampy anareo amin'ny raharaha any izy? Hay! Lakely anie zao no ilaiko e! Vao lasa mihitsy mantsy ny tato. Tenda-kanina be dia mangalatra dia noroahako. Ooh! Vavy kely ny aty ko mba manasa lamba sy ny sisa e! Efa hoe za hoa tsy mila mpiasa vavy zany ry dada a! Handrebireby ahy aty fotsiny. Hein! Fa mbola tsy afaka ihany ve ty hasarotam-piaron-dry ty e? Akolambohatra kely iny ihany ko mahasarotra. Hay iny izany mbola ompianao foana hatramin'izao? Aa! Ty vava be anareo koa o! Fa nanomboka oviana koa aloha nareo no lasa mpisera mpiasa e? Ka marina izany ko! Miompy lehilahy tsy. Fa le ankizy zanak'olona ananako vola dia anefa ny trosako dia avelao aloha hiasa any e! Humm! Dia tsy miova mihitsy ny toetran'ingahy Raimbary a! Aleoko miopa koa toy izay mampanjana-bola. Mino mihitsy aho izao fa vola kely tsy misy varany izany nefa dia hanandevozana olona. Marenina e! Alaivo aty izy am sabotsy fa za tsy mahita an'ze bis bany amzany Antananarivonareo zany a! Aleo ary aloha dia ho hitako eo ihany e! Sao dia hampiditra problème aty amiko aty indray izany ko! Zay ara fa lany koa ty e! Zay fa veloma! Eny ary e! Velomy dada! Hay ity kala, avy tao be lamba be ka. Nifanena tamin'ingahy Raimbary ary mama dia ho avy eo hono ilay zanany vavy hiakara ampitso maraina. Fa tena tapa-kevitra tokoa izany ndry? Dia hilozan-dry izany izay? Mama koa tahaka ny zazakely ka! Inona ary aminareo ny vahaolana e? Mbola mafy kokoa anie ny manjo antsika raha migadra ianao e! Sa tian'i mama ny ho viravirain'ingahy Raimbary ka! Dia ndry kosa ve ity nisolo vaiko ny akalana mba mafy loatra akia izao a! Humm! Aleo lavitra ry mama miditra amin'izao toy izay mieritreritra hoe ilaozanao izay a! Sady 3 taona anie e! Dia tena hoe fanandevozana akia 1000 isam-bolana izany ny karaman-dry? Mbola latsaka akia anie izany e! Fa mama anie toa manakivy ahy e! Haiko fa tsy rariny izao fa ataoko fa raha adidiko amin'i dada re a! Tsy misy vahaolana azo idirana mihitsy isika. Efa tafiditra isika ko afaka ny hanao inona intsony e! Sady izaho efa ela no tsy nianatra, tsy hanao n'inon'inona, ko maninona moa raha hanavotra antsika amin'izao fanagejana goavam-be izao ka! Aa! Tena aleo ataoko ry mama a! Fona akia Mirana, tena tsapako ny fahendren-dry, afaka mirehareha fa manan-janaka hendry, ary matoky ny fahendrenao aho an! Oka ho azy izay ny ranomaso lava a! Tsy mahavahaolana mandrakizay ry mama ny ranomaso a! Sady manakivy ambony ihany ka! Dia aza manahy koa nareo fa hendry tsara re any a. Avoko foana raha izay 3 taona e. Ny tena mampahory ahy anie akia dia ity indry handeha e. Tsy hitako foana fa tena olon-doza lavitra koa anie ry kiala lanto kely e. Mbola kely ndry tamin'izy nonina aty ity fa humm alo izany izay tovovavy re izao. Ka ny rainy ara moa ve toa iny ka maika fa ny zanany e. Tsy maninona re izany ry mama a. Ndry be famaliana sy tsy mahatambavy io. Tandremo a, sao doran'ny olona mikora any. Tena raha ny tiako a, tsy makany mihitsy ndry fa izany hoe efa resy lahatra moa nareo ko atao ahoana e. Aleo re izay ry mama, efa kamboty ray re izay dia mbola ho kamboty velon-dreny koa e. Ankinina amin'Andriamanitra ry mama, izay mahasolo re a. Eh, izay tsy mandriaka ity no tsy avy a. Zao ve namana nareo vao miditra ny trano ry Fidy a? Efa tsy milamina mihitsy ka. Fa ahoana? Inona ny blem? Bandy vao ety am-baravarana dia efa miteny sahady titinina. Sady amin'io indray efa manimanitra tsara mihitsy. Dia hila ho isan'andro mihitsy izy ity ka. Fa inona moa no tokony hahamaika anà hody? Misy saribakoly kely holalaoviko tahaka ny an'olona angaha ato? Ramatoa be menomenona be foana ny vataniko ato. Lojika be raha kamo be za mody. Andray ry Fidy ty vavanao. Raha ny faniriako ve tsy mba hiteraka sy hanan-janaka hitovy amin'ny olona fa ataoko ahoana ary an? Sady efa lany atody koa. Mba akomboy ny vavanao ry Fidy an! Ka hita fa Izay marina tianao izany e. tenenina akory dia afaka teneninao daholo. Sady aleo koa ny bandy hidasika fa be menomenona be mankaleo. Manomboka niova miandalana mihitsy ianao ry Fidy. Tena hoe rehefa nomeko fahefana tsikelikely ve dia manomboka tsy refesi-mandidy mihitsy. Tsy hitako koa anefa izay atao. Diso tiako loatra izy ka mahatsiaro aho hoe hijaly raha lavitra azy. Fidy koa be namana be loatra. Mino mihitsy aho fa manao sipa io e. Eny e, tsy maintsy manao izy ko. Izy ve moa hiaritra amiko vavy antitra ity? Mama sososy ny olona. Mety ny volako fotsiny tokoa ve no itiavan'i Fidy ahy e? Fa angaha moa Ramariry dada efa manan-janaka lehibe a? An? No hoe afaka hiasa trano? Tovovavy kely sahabo 16 taona eo angamba iny raha misy ka. Hay ve? Fa naninona ry zareo nindram-bola tany aminareo ka? Tena narary be Randria dia tsy misy aleha intsony izy dia naka vola taty amiko ka. Fa vola ohatrinona aloha izany e? 300 e! Eny e, 150 ny reniny fa ny zanany ny ambiny. Hum! Hay dia manefa trosa izany ilay zanany dia rahoviana no miala raha ohatra hoe hiasa any aminay ka? An? Ny tombananareo ohatrinona aloha ny karamany e? Ny olona ao aminay izao an, eo amin'ny 60 eo ny anakaramako ireo bandy kely mpanampy anay ireo. Aa! Tsy misy 60 izany ka! Fa ahoana? Herintaona fotsiny izany dia vitany ko! Hum! Tsy mety amiko izany! Tsy ilaiko miteniteny an'izany ry a! 3 taona izy miasa any amin-dry foana. Henjana ity nareo Raim-bary ka! Marina mafy e! Dia vendrana tokoa izany ny olona ety ambanivohitra ety dia manaiky ambakanareo tahaka izany? Tadidiko mihitsy Naivo, vola 50 no anananareo azy nefa efa ho tapa-taona ilay olona ampiasaina vary masaka fotsiny. Manaiky marina e! Ee, tsy misy idiran-dry izany. Zaran-dry ary misy manampy ka inona indray ka! Sady tsy misy irarahiako an'ireo e! Za nga niantso azy hoe ity ny volako raha tsy izy ny farahidiny ihany ka! Sady ny volako koa rangaha tsy adala tompo ka zarazaraina sy hitsaboana an'ity marary retraretra ity a! Eny ho'a e! Fa tena mba ela koa aloha nenareo ka! Za anie mbola maika be e! Androany ny tsena mikato-potsiny. Fa manao inona fotsiny izany ny akolahanareo ao e! An! Iny nama dia ompiana fotsiny ao, tsy manao n'inon'inona. Ndry ity dia tena sanana mihitsy. Aa marina nareo ka! Samy amin'ny jerinazy io. Nareo mampiditra problème aty zao manahirana ahy. Mba haiko anie le mampanahy an-dry e! Sao dia hoe ho lasa mpiasa le akolahan-dry? Ie, zany mihitsy aloha ny olako e! Zavatra ny ankizy avy aty ambanivohitra anie ry dada mody joko tsoriaka kanefa manafika io loza e! Sady le zanak'i Ramaria a! Manana endrika kely ohatran-dreniny ihany. Hum! Nareo ry Raimibary aza manadrohadro ahy marina mafy a! Ndry mihitsy rangaha ny tsy misy saina a! Ataon'ny lehilahy inona koa izay tambanivohitra kely iny ka! Faradahiny kosa ampilaharina amin'iny dia mihevera aloha vatany e! Tsy hitako izay hanambatambazana lehilahy, hadalatso! Aha, loza ity marina. Tena marina ny tenin'i Dada. Tena manja kely ity. Mangamanga kely tso-bolo be hanahirana ahy ity marina mafy a. Vao niditra ny varavarana dia nodinihan'ilay madama ambony ambany sady hitako misy fankahalana be izany ny endriny. Loza ity marina. Tena olon-doza amin'ny antson'ny mamy ity. Fa toa ilaozanareo mifampivandravandra fotsiny e! Io le zanako vavy akandriry Mirana a! Tandremo tsara any an-tranon'olona any a! Iny tanam-boky iny tsy mila mipentipentina, mazava? Efa nanariko tsara re izy tompoko ô! Aza manahy ianao fa tsy misy ahiana eo ny aminy, zaza tsara taiza ny ahy io. Hum, izay fanarahanareo sy Rainibary any tsy an! Fa zao an! Dia ny eto dia tandremo kely ny fihetsika sy ny fomba fiaina an! Hiasa no aleha any fa tsy hoe hanala azy akory! Ary rehefa miasa dia miasa! Mazava? Loza be marina ity, hita mihitsy hoe olona mbola tsy niteraka. Mazava ve fa toa lozan'ity midiridiry be fotsiny eo? Eny tompoko, mazava tompoko. Ah, aleo zay ry dada handeha amin'izay fa taraiky be aty ka. Jereo efa amin'ny firy izao ko. Zay kimirana a! Endrey tsara a! Aza misy halatsaka ireo anatra ireo. Mahereza sombinaiko ary mbola mifoha ny mama. Io indray mama sy ny ranomaso. Ao fa tsy misy ataoko raraka an-tany ireny e. Mahareta fa tsy maintsy hanana ny soa tsika re a. Lasa zay ka. Sady aza arahana alahelo be koa Ramaria sao dia atsy aloha kely atsy zay dia voan'ny accident. Veloma sombinaiko a. Mafy ity marina. Lasa ilay zanako vavikely handeha any amin'ny tany mbola tsy nitsahany akory hanefa trosa. Ray ô, mafy izao. Afa-po tsara izany ianao izao Raimbary a? Inona ny anao e? Inona moa ny fahadisoako ny amin'izao? Fatim-bolanao ihany no mahamay anao. Tsy misy ho firy volana akory aho no namoy ny vadiko dia izao aho dia. Sarahanao amin'ny zanako sady koa. Fa tena ahoana loatra re ny nihaona taminao ny lalako e? Zo adinonao ara fa safidin-janakao anie izao e! Tsy nanery azy mihitsy na kely ary aho. Tsy hitako izay tokony hanomezanao tsiny amin'izany. Impiry aho nanome anao safidy malalaka tsara ka ha? Latsaka an-katerena loatra ny fiainanay. Tsy hitan'ilay zanako intsony izay asiana ny tenany. Leo koa izy mahita sy maheno anao migonongonona mitrongy anay lava. Ee, tsy olako mihitsy izany fa olanareo e! Sady ianao anie no sarotra ifandaminana e! Efa niteny aho fa mitoera eto amiko ianao ry Malala a! Esory ity tanana e! Lahy antitra tsy mahay miaina. Malala koa izany? Tsy hivaro-batana amin'izay volanao aho sao heverinao fa tsy lany henatra ary aho ka mbola tsy maina akory ny fatin-dRandria dia hiaraka amin'ny olona indray aho? Ee, Tsy haiko raha atao anao e! Fa na izany aza anie afaka nataontsika amin'le tsy hitan'ny olona ny faniriantsika raha izay no mahamenatra amin'ny malalako e! Efa mba ela mihitsy anie raha Marie no mba naniriako anao ity e! Esory hoa ny tananao! Eny e, mbola resy aloha izay dia miondrika fa tadidio fa mbola ho avy ny maraina e! Sss! Vavan'ny olona tsy afaka izany e! Mbola ho avy ny maraina, mbola ho avy ny maraina! Sss! Efa ela ihany izay maraina izay no nandrasanareo! Efa omena fiadanana ny tony mbola miavonavona ihany. Safidinareo ny anareo dia zakao. Ie, ho zakanay tokoa moa izany. Tadidio fa ny Andriamanitra tsy andrinareo an, andrinay foana. Ary ny 99 nanao fa ny iray andro mba ho anay kosa. Za kely Ramaria aza anaovana vava ohatran'izany a! Mbola tsy efa anie ny trosanao e! Sady heverinao fa efa vita nga ny 3 taona? Ary raha tsy mahefa 3 taona koa ny zanakao mbola raharaha hafa izay. Tadidio ny teny aloako ny vavy e! Sady mbola ato an-tranoko ianao, tandremo kely a! Eny ary tompoko, misaotra anao, veloma. Izao an, raha ny sitrapoko dia tsy mba nandray an-dry mihitsy aho fa noho ny volan'i dada dia nekeko. Ka rehefa ato amiko dia mila olona mailamailaika aho. Za tsy mila olona midorororo mihitsy. Hiasa no ilay aty fa tsy hijery lehilahy an. Mazava ve e? Mihaino ahy ndry sa tsy mihaino ahy? Mihaino tompoko. Ny hamolana dia efa dio mihitsy sao dia mihevitra ny himôlamôla aty amiko aty. Hataoko mahita mihitsy a! Indrindra moa amin'ny vadiko, tandremo kely! Efa mampiomana dieny izao ahy ety am-piandohana a! Eny tompoko. Fa firy taona moa izao ndry io? 16 taona tompoko. Hay! Rehefa ato amiko koa dia tsy ilaiko be resaka amin'olona. Tsy mahazo minamanamana amin'ny mpiasan'olon-kafa aty. Tsy mety amiko mantsy hoe ny fiainako no tena ho voasina any amin'olona any. Mazava? Eny tompoko. Tsy mahazo mampiditra an'iza n'iza ato amin'ity tokantrano ity, na i Ramaria ary. Mila alalana avy aty amiko vao mahazo maka aty. Ary tsy mahazo mampindrana na manome zavatr'olona raha tsy eo imasoko a! Na fanjaitra iray ary! Azo izay? Eny tompoko. Manaraka izany a! Mila olona madio aho. Tsy mila olona kinga voretra. Diovy tsara aloha ny parasin'ny ty sy ny ao an'ity sao dia hanala baraka ahy. Ao hoe ny tanana? Io. Io tanana mpiady vomanga be io esory ery fa mahatsiravina. Eny tompoko. Dia mahay vola an? Efa nianatra sady mahay mamaky teny sy manoratra sa badrahodra be? Efa nianatra tompoko, afaka BEPC aho, efa première no nijanona e, le dadanay narary mafy iny. Hay, mety izany ka. Dia ty koa an! Tsy maintsy miteny amiko vao mivoaka amin'io vavahady io fa tsy mimôlamôla mandehandeha any, sao dia very any ty ka hanahirana eo. Eny tompoko. Tena tsy ilaiko mihitsy izany tena na be problème aty e! Be dia be ny fitaovana tsy hain'ity mampiasa ato fa mila manontany. Tsy ilaiko mipendipendina. Dia izao an, tadidio tsara fa amin'ny 4 maraina no ilaiko mifoha. Eny tompoko. Andrahoina ny sakafo marainanay mivady an, sy nenin'ny alika. Voky tsara daholo ireo an, dia ny ambin'izay vao mihinana ny tena. Mazava? Eny tompoko. Dia atoandro sy hariva ihany koa, torak'izay. Tsy azo atao ambanin-javatra ny sakafon'ireo an. Mila voky tsara ireo. Ireo no mpiandry ny tanànako sy ny fananako rehetra. Vita izay an. Dia mila mikatona tsara avokoa na ny tsena na ny trano, zay vao matory. Dia ao an-dakozia ty no matory. Rahariva omeko eo ny lamba e! Zay. Afaka manontany raha misy fanontaniana. Tsy manana fanontaniana tompoko. Ary lasa mandeha any amin'izay. Niova mihitsy anie fanambadiako e! Oadray, fa ahoana le? Ary iza io sipa kely io? Taiza moa ianao ry Fidy hein? Lasa zany aho dia lasa koa ianao? Fanontaniana mivaly fanontaniana. Heveriko fa hoe elaela izao ianao no tany ambany dasy tany dia mba nanalanala kely aho. Hay kosa dia velan'ny mpiasa zany ny fananana? Dia raha mba nisy namaky teo moa ny trano sy ny tsena dia ahoana no ataonao ka? Mbola tsy nisy hamaky io aloha fa za ihany ny hamaky an'io. Fa toa ilaozanao mitsiky vendrana fotsiny e! An? Fa iza io e? Fa maninona moa ny masonao no tsy miala any amin'io kiala vendrana io mihitsiny? Tandremo kely a! Fa ataonareo inona ary mpiasa? Nga ato misy zaza manahirana sa tsy azoko aloha e? Fa maninona ianao isaky ny miteny dia toa manesy sy mandatsa foana e? Ka mba gaga ihany aho hoe maka mpiasa nefa tsy misy inona na inona ataony akory eo. Tsy mba hoe sahirana amin'ny zazakely dia mila olona hanampy. Sa mangina be Rafotsy dia mba mila olona? Rafotsy a Rafotsy. Efa manomboka mimingavinga mihitsy anie ianao ity e! Fa inona no tena olana a? Teneno. Tsy misy mahory anao anie ato na vola na fitiavana. Nefa dia mahagaga fa dia mitady lalam-poza any ivelany any foana ianao e! Tsy misy mahaory hoe ato? Ie. Be dia be ny mahaory ato ka! Isan'izany izao ny tsy fahitako fahanginana. Izany aloha dia efa mahaory ahy izao. Mbola tsy misy mihitsy fotoana nahitako fahanginana fa dia ny kitakitanao sy ny tabatabanao lava neniko. Fatokisana? Mahaory ahy koa izao izany. Tsy haiko intsony e! Be dia be ny mahory ahy ry Neny a! Ny zanaka angamba aleo tsy ho resahako intsony ka inona moa ny hatamana ato? Fa inona ary no tianao ataoko aminao e? An? Mangina dia zay, zay, chut! Marenina aloha, aleo aho hanao douche fa vizaka zany ny bandy. Dia ahoana akia ry Majatiana a? Ahoana tompoko? Alaina ve ny sakafon'i ramose? Ndry izao ny sakafo matsiro tiako handramana eo a! Azafady tompoko, mba aza arakarahana fa tena masiaka loatra madama ka! Manahirana be ahy tompoko. Inona koa ary ity rakonetaka be ity? Rafotsy be efa tsy ao intsony iny e, mbola lasa naketana any. Ary ndry tsy mila mikorapaka amin'iny a! Henoina amin'ny sofiny havia iny dia avoaka amin'ny sofiny havanana. Azon-dry izany e! Efa soara be iny dia manao krizy akia a! Ka na izany ary tompoko tsy manan-jo hikitikitika tahaka an'io ianao. Hiasa no ataoko ato aminareo fa tsy ho kilalao anao. Chut! Calme ndry e! Zao a! Raha manaiky ndry dia milamina zavatra rehetra, ampiandaniko ndry. Mody rehefa eo Rafotsy a! Dia mody miasa ndry fa rehefa lasa izy a! Dia isika roa ny patron. Tena ialako tsiny tompoko fa tsy afaka ny hamadika ny patron-ko aho. Ary marina fa tena mila vola fa tsy mety amiko loatra ilay fomba fijerinao. Ny tanjoko akaty tsy ho lasa patron velively akory. Ary ndry zany mitady ho be qu'est-ce qu'il y a an! Inona ary ty? Tsy aleo ve ki miara miasa amiko dia milamina toy izay hiaritra fampijaliana sy fanadevozana be taky ireny? Aleoko miaritra an'ireny dia milamina ny saiko toy izay hisavitsaranga e! Ary azafady tompoko fa mangotraka ilay ranao, hanahirana be amin'ny asako ianao ka. Ndry koa tsy mahapometsa. Ndry ange tsy maintsy ho azoko foana fa mba alaiko moramora aloha fa tsy tiako ampiasana sandry e! Afaka mandeha ndry. Miala tsiny tompoko. Asa re izay hoe mba nanao ahoana ilay sombin'ny aiko kely izay. Efa tapa-taona sahady izay marina. Vao indray mandeha monjy kala no nampitondra taratasy an'i Koto. Nilaza izy fa hoe salama sy milamina hono. Somary masiaka ihany hozy Madame Lanto fa efifiny ihany. Milamina tsara hono izy any. Asa re mba tena ho izay tokoa ve? Mety ho fampitoniana ny saiko fotsiny angambany e. Tena malahelo mafy an-janako aho ity marina. Sady ny tsy zakako dia ity nanao sorona ny tenany fotsiny ilay sombinaiko fa ilay rangahy raim-bary tsy vanona matesa faingana iny tsy nanaiky raha tsy namiravira ahy. Tena nanaovany latsak'alina aho marina sady nanaovany mamo. Hiantso vonjeo ny tena tsy misy haheno akory. Mafy tamiko iny alina iny. Fa dia inona loatra ary ny raha tsy vitako no tsy misy hitako ireo karazam-pahoriana maro. Efa vehivavy lehibe ity aho marina mbola voaolana ihany. Tena tsy matahotra an'Andriamanitra mihitsy ilay tsy vanona iny. Rehefa vita ny nataony dia faly ery izy sady miteny hoe izay vao afaka tsara ny trosako. Eh, fa hatraiza loatra ny herinao ry vola fa dia tena mamarina kadin'ny olombelona mihitsy. Very ny hasin'ny maha olona marina. Mihevi-tena ho vitan'ny vola mihitsy angaha angaha Rainimbary? Eny, mahantra, tsy maintsy mangina. Tsy afa-manoatra satria raha hiteny dia toy ny atody miady amam-bato. Iza no tsy voavidin'ny vola ingahy Rainimbary? Indrisy mantsy. Lasa lavitra mihitsy anie rahavako izany e! Ty indray le rangahy be tsy vanona ity, arikoriko na ny mijery azy ary lahy antitra tsy mahay miaina. Miavonavona be mihitsy nge tsika izany e! Hay ve ianao miresaka amiko e? Heveriko miresaka amin'ny bozaka sy ahitra. Fa tsika sy ianao izany dia hifampilanjalanja loha ohatran'izao foana? Fa inona mihitsy ny hankahalanao aty e? Fanontaniana mbola tokony hipetraka ve izany? Nataonao ko tsy ho hainao. Ehe za indray ndry a! Ndry ary hitako nankafy be ry k'inona ndray? Lahy antitra tsy mifaditrovana tsy matahotry ny atahorako. Mbola ho avy aminao ny patsa ray tsy omby vava. Aza dia manao fiavy mpiady an-tsena ohatran'io kosa Ramaria a! Ze vita akia dia vita a! Olona mpivadi-pitokisana mahatsiravina. Ny tody tsy misy fa ny atao no miverina. Oka ry nao zay a! Ao fa tsy hamerina tsony aho a! Ao fa raha vonona ndry de ampiakariko ho vady mihitsy. Tsy mila vady takanao aho rangahy ty a! Ataoko inona lehilahy tsy misy saina toa anao? Hum! May vava a! Tadidio fa mbola any amin-janako anie ny zanakao e! Be dia be ny azoko atao azy an! Izany angaha ho hitanao avokoa? Hay, mbola sahanao koa izany ny hanao an'izany an-janako? Nefa efa ireny no nataonao ahy? Tena mba rariny ve izao aminao e? Amin'izao fiainana efa ady be izao ry anona tsy miasa saina amin'izay rariny sy hitsiny izany intsony aho. Eny ary ko, Andriamanitra tsy andrinareo e, eny andrandrinay foana. Pas efa henoko foana izany e. Aleo aloha handeha sao tsy mahatratra an-dRainilita fa mbola ho eny mantsy hitaky trosa. Ilaozako kely aloha ndry ry malalan'ny foko a! Maharikoriko, mahatsiravina. Andray! Ary toa lasa nandringa be ry Tonony e! Eh eh, sendra mba nitolefika kely ary nao a! Sao dia mba mazoto loha ndry mba hanotra rahariva e! Ko raha tsy mitapy ako. Mandeha mandeha any le antimôly ty. Orimanga! Kelamanga! Loza ity marina. Tafatory aho Tompo ô, maty aho androany. Kay, kay. Marary ahy izany lohako izany. Ry lanitra ô, fa inona no mbola ataon'ity matory eto e a? Taraiky ny sakafon'alikako maraina. Sady mbola adinon'ity koa ny nampandro azy omaly. Mitsangana teo ty! Mitsangana hoa! Mifona tompoko ô, mifona fa manao manavy aho ka tsy tafafoha. Tsy misy rarahiko an'izany e! Nandraraiko an'izay aretina ity any fa ny alikako no manahirana ahy. Lasa eto avy haingana ny sakafon'ireo. Soa mba afaka omena fanafody re aho tompoko ô! Tena mavesatra mafy ny lohako. Fa za nga dokotera amin'ity ka hanana fanafody hein? Misotroa rano dia afaka izany. Tsy misy anaovan'ity film be eto. Lasa hoa malaky a! Areto ny afo dia ataovy ny sakafon'ireo. Dia diovy koa ilay tranoko soa fa hay maly tsy mbola nodiovin'ity akory. Mila haingakaingana hoa fa leo be an'ilay olona malazolazo aho. Eny tompoko. Sady kopakopahy ny afon'ity fa naona ny alikako e! Ka za teto ambonin'ny tany no misy hoe patron indray ve no mifoha alohan'ny mpiasa a? Amin'io amin'ny 6 sasany ity vao mifoha. Sao dia verin'ity fahompiana koa ity? Tsy mila. Nga ty raha amidy ho lafo akory? Haingakaingana! Eny tompoko. Mafy ty marina. Tena azo ty ka asa. Fa tena ahoana loatra re ry Tompo no dia ataonao mahita fahaizana tahaka an'izao ty mpanomponao mahantra e? Tena niezaka niaritra ihany aho fa tena mila tsy ho afiko intsony. 10 volana izay no niasako fa tena mangidy e. Tsy mba misy an'izany hoe fitoniana fa asa, kitakita, tabataba, vono. Hitako daholo ireo karazan'ny jaly rehetra. Tena hoe andevo. Izay no malaza ahy. Tena nitera-tena marina ingahy Rainimbary. Amin'io, indraindray misy izay hoe tsy misakafo. Sakafo masisa efa ambiny omaly no hohanina androany. Tsy hoe ny sakafo akory no tsy misy na hoe tsy ampy fa dia tsy foana ho anao fotsiny. Tsy rariny loatra ka. Tsy hitako anefa izay atao. Efa niokeko ka tsy maintsy ho vitaiko na mafy aza. Amin'io mbola miaro ny habibian'ilay fidin-doza iny. Dia tena voaviravira ny tenako. Alazao eo aho izy fa vonoiko tena dia ataoko hoe namono tena fotsiny. Ary mianatra manao fihetsika hafahafa eo izy dia avadiko ny resaka sady ampirisihako lantana gadran-dreninareo raha vao manao fika mampime eo izy. Andriamanitra ô, fa dia nahoana loatra e? Tsapako amin'izay ilay mahazo an'i mama mandatsa-dranomaso lava. Tsapako ny alahelony sy ny fahoriany. Te hitsoaka be aho hoe hody nefa manao hoe sao dia tena gadrain'ireo tokoa mama. Sady raha hitsoaka hody ihany aho dia vao may tsy maintsy izay no hitranga nefa raha hitsoaka tsy hody ihany dia ho aiza? Sao mbola hiampy indray ny fahavoazana. Za koa tsy mahay n'inon'inona eto. Tsy mahafantatra izay zava-misy ao ivelany ao. Tena hoe gadra ato. Tsy mahazo miserasera na amin'iza na amin'iza. Nafahako ilay mba nandefa taratasy ho an'i mama tamin'iny ary efa gidragidra be. Ilay zilo mba nanampy ahy. Inona re no ataoko ry Tompo ô? Mafy ity. Orlanto a! Akory hampiseho ny tompon-tany iny kay Mirana? Sh! Manao film indray zany fa avelao ao e! Rehefa ela ny ela ve tsy hiarina eo foana io. Aza manao vinany nama fa maty eo anie zanak'olona io e! Raha maty izy dia terina any amin'ny reniny ny fatiny e! K'inona no rarahiko an'izany? Tch! Ary maninona moa ianao no misahirana be amin'io? Tena mba jilamboto ihany ary Lanto fa mba mahalala ny zo maha olona ihany ka! Mitsangàna ianao dia mandehana eto any amin'ny hopitaly any io zanak'olona io. Aa tsy misy vola tokako hitsaboana an'io izany eo e! Avelao fa rehefa ela anie lahy hoa miarina eo foana io. Ny CSB2 nge ka tsy andoavana vola e! Ataonareo ohatran'ireny andevonareo ireny ve rangahy le olona? Aiza sakafo avy ary tsy omena anazy? Aiza izy mitsitsipaka? Hita mihitsy hoe enao hoe tsy reny, tsy mandeha ra. Aleo entiko fa manahirana ahy ny miresaka amin'itony olona itony ka! Matim-bola. Andray! Fa toa tena miady fo mihitsy ny fanambadiako amin'ilay kiala alika io an! Shh! Efa mba trop kosa ny anareo e! Aiza ko ataonao ohatran'ireny andevonareo ireny ilay olona? Vola kely 300 ve ramatoa ity dia hanaovanareo olona ohatran'izao? Marenina ianao e! Aleo raisina ny andraikitra e! Fa raha ireo fatin'alikanao ireo no maharary a! Mandany fotoana sy vola ery e 100 izy! Nefa olombelona tahaka anao ihany izao a! Tsisy rarahianao fa jerenao fotsiny eo. Hita mihitsy hoe tara amin'io ty. Fa, fa aiza izany e? Kay, fanina be aho. Aza mbola miteny aloha ndry Mirana a! Aty amin'ny hopitaly ndry izao. Fa maninona aty aho? Fa nataonao inona indray e? Aa, aleo aho hody fa ataon'i madama mahita aty aho fa rarahako ao mbola be dia be. Tsy misy madama hibedy anao izany aty e! Calme aloha. Tsy nataoko n'inon'inona ianao fa aza manahy a! Ka maninona aty amin'ny hopitaly fotsiny ary aho e? Kay, marary be ny lohako marina. Moramora hoa, aza mihetsika mahery fa tena mbola reraka ange ianao e! Torana teo am-panasana lamba re ianao a, efa omaly hariva, ary vao haingana teo ianao vao nahatsiaro tena. Tena reraka loatra kosa ianao e! Sady tsy ampy sakafo nefa. Andray, loza marina. Nefa maninona, maninona ramose kely a? Mirana, mangataka fifonana aminao aho. Tena nanao fahotana mahafaty aho. Nanendry zesy aho e. Ivalozako re aho. Ary aza manahy ianao fa vonona ny hanampy anao sy ny reninao aho amin'izao olana goavana be misy aminareo mianaka izao. Fa maninona aho a? Nataonao inona? Ary avelao amin'izay aho hody fa raha tsy mahavita ny asako anie aho dia vonoin'i madame eo e. Tsy mody an'izany intsony ianao e. Rehefa sitrana tsara ianao a, dia afeniko aloha mandra-pahitako ny reninao. Tsy maintsy manao an'izany aloha tsika. Hivoaka ny hopitaly ianao rehefa avy eo a, dia apetrako any amin'ny toerana azo antoka tsara. Fa mila atoronao ahy tsara aloha ny misy ny reninao sy ny zandrikelinao a. Mino aho mantsy fa efa niantso tany Lanto a. Tsy maintsy haka-kerina ny reninao sy higavy be fotsiny. Vonjeo re ny reniko a! Mahantra loatra izy. Mba ampio re izay raha sitrakao a! Eny hoa, efa vonona aho ny hanampy anao hatramin'ny farany. Aza manahy intsony e! Vonona aho ny hanarina ny hadalana be vitako akia. Tsapako fa tena tsy rariny loatra ny nataoko anareo. Sendra an'izay olona tsy mifaditrovana isika. Fa zao a, maka aina kely aloha fa handeha isika avy eo. Zay a! Tompo ô, fa aiza sahady indray ary aho izany? Maninona aty aho e? Tô, oay, mandeha fiara marina. Hay taitry tena hahita vehivavy tena anio. Madama, fa maninona aty tsika? Fa ataonao inona re ahy e? Ataoko malala ny anarako tena anio e! Hitan'ity kely izany hum. Mifona re aho madama, efa hiverina hiasa, mifona re ahy e! Tsy misy hoe mifona mifona eo e! Maty ny anaran-tena anio, tsy maintsy maty! Tsy misy fidy aro-tena eo. Aoka re tompoko, za anie tsy nanao ninoninona koa maninona re aho dia atao tahaka an'izao e! Fa maninona no vonoinao ka? Ka tena nanakorotana ny fiainan-tokantranoko e! Tena kivy amin'ilay raim-bary iny koa aho, vola 300 ve no nahatonga tena tao amiko? Izao lasa mahabe problème fotsiny. Fa eny e, tsy rarahiko izany rangaha, tsy maintsy matiko tena, vonoiko tena dia ariako aty an-kodahoda aty faty tena mazava? Fa nanakorotana ny tokantrano ahoana moa tompoko? Za anie niasa tsara e! Angaha moa nisy asanao mbola tsy vitako ka? Mifona re aho e! Ao fa hiverina aho ary tsy hanao marary intsony. Vonona hanefa ny trosanareo. Manginy ty e, tsy misy rarahiko an'izay 300 kely any ry ty a! Ty maty ihany no mampilamina ny saiko. Fa nanao inona anao aho madama? Hay moa tena bevoka sady bevoka ny Fidy amin'io. Dia vita tena ve nanodikodina ny vadiko tsokosoko tao e? Andriamanitro ô, loza izany. Tsy nanodikodina ny vadinao re aho tompoko fa naolany aho. Tereny aho. Mifona re aho e. Midina hoa! Midiny tena a! Naolan'ny tenako tsy mba niteny a! Sady ny tena mankarary ny aiko dia tena le hoe bevoka, mino mihitsy aho fa tsy maintsy hanampy tena zao Fidy. Ary mino aho fa efa saika hitondra tena hitsoaka izy. Tsy misy miaina milamina zany eto e! Tiako Fidy ary ahy iny. Mazava amin'ny tena ve zany e? Mifona re tompoko ô! Aza vonoina re ahy e! Aleo fa esoriko ny zaza ato an-kiboko fa avelao aho handeha dia sady tsy ho hitanao no tsy ho hitan'i Fidy. Tena vonona ny hamono mihitsy ity marina sady manana basy. Fa ahoana koa ara ny ananan'ny tony olona itony basy e? Odry! Toa mivitirika fotsiny ilay kisoa vavy ity. Gaga hoe inona ity? Basy ity. Basy ampiasaiko amin'ny aferako ity. Miaro ny tena miasa be amiko. Azo tena? Mifona re tompoko ô, mifona madama a. Tena enga anie aho mba tsy taraiky. Andraso e! Tsy ry amoron-tevan-driva izy ro. Marina tsy manamana basy an'i Mira ny lanto izany. Loza ity marina. Tena sanatria ve ho faty ny zanako. Mba ampio aho Tompo ô. Tena tezitra be mintsy lanto io mantsy. Tsy misy hoe mifona e! Maty ihany tena zay vao afaka ny foko. Zay faty mbola kely ihany tsy ahoako fa ny ahy ny olon-tiako lasa tena tena tsy tantiko zany e! Ah Fidy! Mazava? Androany aho zany vao tena hoe maty. Dre! Fa tsy ramose kely ve iny avy ary iny e? Tena tamin'ny mankaty izy zany ve e? Enga anie mba tsy ho hitan'i madama. Mifona re ahy e! Mifona madama. Ary fiaran'iza koa ary izany tany aty izany? Hay mbola i Fidy ihany? Ha! Hanatrika ny famonoako an'ilay kiala kisoa vavy ity? Ho hitanao tsara ny hanaperako ny ain'ity vadikelinao ity. Mipetraha tsara ianao ry Lanto a! Aza atao an'io izy! Tsy misy hadisoany izao na ny kely ary, avy amiko avokoa io. Tsy ahoako e! Izao ve no setrinao an'ireo fitiavana be dia be nomeko anao, ha? Kiala tambanivohi-bavy io ve no nanangananao taranaka, ha? Tena tsy nampoiziko re a! Mba solafaka fa azo omena tsiny. Ao fa alefantsika izy dia alaintsika ny zaza dia tezaintsika e! Tsy misy bado eto ka adalainao amin'izany e! Fa maty io, maty io dia tsy miteny intsony, maty io dia manaraka azy ihany koa ny zanakareo, amin'izay samy miala. Raha mbola velona eo io a, dia mino aho fa tsy maintsy hitodika any amin'io foana ny sainao. Haiko tsara anie ny fanirianao hanan-janaka e! Calme moa Lanto a! Ao fa alamintsika io, omeo ahy iny basy iny. Aiza hoa? Ho taty? Nanao pi-maso aho ramose kely, aleo amin'izao mitodiko izao dia hitsoaka aho. Nefa za ve ho tafatsoaka lavitra akory e? Andraso e! Eh! Itsy misy vato kely, andeha tarovako amin'io aloha ny lohany dia amin'izay izy torana dia alaina ny basy eny an-tanany. Andraso e! Inona ity? Zay, misaotra an'Andriamanitra. Aleo alaina ny basy. Tena saika maty aho marina. Misaotra anao ary Tompo be fitia. Maika ery aho ry marina a! Ndry! Fa tsy mama ve io mitazatazana kely io ka? Aleo asiako fihazakazahana mafimafy mihitsy e! Mama! Mama! Oay fa tsy hihirana ve ty tam. Mama! Tonga ahy e! Ny sombinaiko marina. Tonga ihany lahy ianao anaka. Tonga ihany. Avy eo fihiniko mafy izany zanako izany. Mafy izao. Fa ahoana navelanao ry Ki? Tantara mampalahelo ry mama tany a! Ary tena fahoriana ny niainako tany. Dia ahoana amin'izay akia? Tena tsy mino marina ny saiko a! Fa inona no nitranga no navelanao ry Ki ndry ka? Salama daholo ve aloha nareo aty e? Salama izay fa tantarao akia. Ndao ary hipetraka eto dia tantaraiko e. Alina. aty ambanivohitra izany e. Tony ny fanahy, faly ny fo, milamina e, mangingina. Eny akia ko. Eh, zao ary mama vao mba tony a. Filaminana. Mitebiteby be foana aho fony lavitra anareo 3 mianaka. Manano mety hafitsoko raim-bary ary mama. Ny henoko anie dia izao e, lasa niakatra nankany Iarivo hono izy vao naheno ny tranga nahazo an-janany e. Ilay rehefa matim-bola sy matim-boninahitra loatra. Ny soa atao anie levenam-bola e, fa ny ratsy atao ny loza miantona. Dia izao ny fananany eo a, tapitra marary, misy mangalatra, efa mikorosofahana tsikelikely tokoa anie izy e. Izy narary io koa dia lany ny vola ma. Za rehefa hoe tsy mahalala mpitsabo. Rehefa marary dia mpitaiza olona foana no anatonana nefa boto ve dia ho vita mpitaiza olona izany. Fa angaha boto ihany e, mbola be dia be ny navoaziko. Fa ny tena mampiomehy sy mampalahelo ahy dia hoe izany nampalasa adala an'i Madame Lanto e. Hay ka tena voa mafy izy tamin'ilay nidabohako ny vadiko ka nampalasa adala azy mihitsy. Henjana mihitsy izany marina. Tsara ho azy ilay izy izany a. Tena mihaino ny fampahoriana nataony an-dry ary akia mampivarahontsana ko mainka fa niaina an'izany e. Mangidy a. Diso andevozin'ny vola loatra no mahatonga an'ireny ka tsy tsaroany intsony ny zo maha olona ny olona. Tena marina aloha izany ry mama. Tena hitako daholo ity karazana fampijaliana rehetra ity tao aminy. Naleoko ihany mikiky mangahazo manta taty amintsika toy izay mihinana an'ilay sakafo masiso tamiko. Tsy vanon-kolona anie ho ahy tany ry mama e. Tena nijaly. Izany dia vola 300 tokoa moa akia no saika namozoko indray. Tena diso mihoatra ny mety loatra ka. Ora volo henjana lany herinao a. Ody ô! Ody e! Iza koa ary izany? Ho avy e! Ah, manahoana tompoko? Ahoana ny anao izay anaka? Salama tompoko, Ramatoa Ramaria reny Mirana ve ianao azafady? Eny anaka, izy indrindra. Ahoana ny anao izay? Iza moa raha tsy mahadiso? Afaka mandroso ve aho tompoko? Mandroso ary aloha ianao e. Hitady Mirana? Mbola lasa mividy zavatra vetivety izy fa efa tsy ho ela e. Miala tsiny tompoko manelingelina fa misy resaka kely mba ataoko aminareo mianaka. Ay, inona izany anaka? Ay, efa izay tamin'izay Mirana ka. Mbola lanana ry mama siramamy a. Oay, ary toa ramose kely. Manahoana ianao Mirana? Salama tsara? Ay, ianao ny ramose kely? Tsy hitako izay atao aminao. Te ho tezitra nefa ianao no nanavotra an-janako. Tsy hitako izay handraisana anao fa ny mahagaga moa dia ahoana no nahitanao ny tranonay ary inona no nahatongavanao aty aminay? Eny tompoko, tonga eto aminareo ary mama Mirana. Eny tompoko. Tonga merina fonako tamin'ny tsy nety rehetra nataoko e. Efa tsapako re tompoko ny adalako ka vonona ny hanonitra an'izany aho. Dia mandohalika eto anatrehanareo mihitsy aho sady mivaly re aho. Mitsangana ianao anaka, inona koa ary ity mamela anao izay e? Mamela anao aho. Sa ahoana ny hevitrao ry Mirana? Tsy mitana alahelo aminao aho ramose kely a. Eny e, tsy maninona fa avelako ny fahadisoanao na dia hitondrako kitra ary e. Misaotra betsaka re ry izy mianaka. Tena neniko avokoa ny adalako ka hifonako aminareo e. Ary mbola isaorako anareo fa na dia teo ary ny adalako dia mbola mamela ahy ihany ianareo. Ny heloka ibaboana re mody rariny e. Na ny fahatongavanao eo anatrehanay ara dia efa tena zava-dehibe. Tsapanay fa tena vonona hiova ianao mahatonga anao tonga eto aminay. Fa mbola tsy novalianao anie hoe ahoana no nahitanao ny tranonay e. Hay ve e! Ingahy Rainimbary no nanoro ny misy anareo. Rehefa tety aho dia nanontany olona dia isany be fahafantatra tokoa moa nareo aty ko. Dia tsy nanahirana ahy ny naka aty e. Fa mba manahoana marina izay madama ry ramose kely ka? Izao aloha ry Mirana a! Aleo mba tsy antsoinao hoe ramose kely aho e! Fa mba fidy amin'izay hoe e! Fa mahakasika an'i Lanto indray dia izao e! Naterina eny amin'ny toby fitaizana olona marary saina izy fa tena grave be ny nahazo azy a! Ary ingahy Rainimbary indray voatery nijanona nitsabo tena any satria tena miitatra be ny aretiny. Izy koa no voatery mikarakara ny fananana rehetra any e! Ary mba tsy nanaovany vava be ve ianao? Tsy nilaza hitory ve izy anaka? Ahoana hono ilay vola 300 sa tonga hitaky azy ianao io ka? Eny tokoa, gaga anie ahy e! Mba izy ve ny hanoro ny misy anay eo fotsiny raha tsy hitaky an'ilay vola ka? Aa ka, tsy hitaky vola akory aho fa aza manahy nareo. Finoanareo tanteraka hono ilay 300 e! Milamina nareo fa efa raim-bary olom-baovao no any. Fa ahoana anaka? Nahafoy hoe ny vola 300? Tsy mino an'izany aho marina e! Avotra ihany ve izany izay efa mianaka kely re? Efa nanenina tamin'ny hadalana vitany re izy a! Ary nampitondrany teny fifonana ho anareo ihany koa. Tsapany avokoa ny hadalana nataony fa mifona hono izy e! Aza arahina alahelo fa hanary ny fiainana izy any. Tena ampijalian'ny aretina tokoa izy a! Ary sahirana mafy fa tsy misy mpanampy. Tsy misy mety hikarakara azy intsony moa ireo havany noho ny toetran'izy mianaka. Ary ireo ankizy niasa tao efa lasa avokoa vao hoe narary Lanto. Olona fantatro izay ary no mba niangaviako hanampy azy ao ko. Fa tsy mahita olona hikarakara azy aho. Hay ve e! Mba aloha izany anaka. Tena nivaly tokoa izany ny ratsy vitany ko. Eny re a! Aza raha nalahelo intsony izy. Ary izao ry izy mianaka a! Tonga eto aminareo aho. Tonga hanarina ny hadalako e! Izao re a! Raha vonona ianao ry Mirana dia hampiakatra anao ho vadiko aho. Mba tsy potika ny voninahitrao a! Dia, dia ahoana madama amin'izany raha sitrana izy? Oh! Torino eo aho ko! Eny tokoa, aleo izy anaka amin'izao ihany a! Raha izay voninahitra tsy maninona fa rodana hatrizay io dia rodana. Tsy tiako loatra koa raha fiantrana no hanambadianao azy ka. Tsia a! Tsy fiantrana velively fa tena tiako ianao Mirana a! Tena tiako hatramin'ny voalohany fa ny atao fanaham-botiko fotsiny aho dia solafaka. Izay mbola ifonako aminareo e! Raha ny aminay sy Lanto indray, inona no mampanahy anareo e? Izay anie tsy mbola mpivady ara-dalàna e! Odry, fa ahoana koa izany? Sôfera niasa tao aminy aho no nahasarika azy ka niaraka taminy e! Tsy fitiavana loatra no nanambadiako azy a! Fa hakamoana be fotsiny ny ahy iny. Kamo aho hisasatra tsy hively vy dia nanaiky niaraka taminy. Tsy hita e! Hay ve anaka, kanefa anie ianao dia diso tiany loatra e! Efa saika namonoany olona mihitsy. Tena tia tokoa izy fa izaho tsy tia azy e! Ny vola no tena nitiavako azy raha ny tena marimarina kokoa. Ohatra e! Fa eny e! Efa niova ary izy mianaka. Ka raha sitrakareo dia mba ekeo re ny fangatahako e! Anaka, tena efa voadona mafy anie izahay e! Tahaka ny tsy mahatoky olona intsony. Mamelà anay aloha handinika tsara vao hanapa-kevitra ka. Sa ahoana retsy e? Marina mihitsy izany ry mama a! Aleo aloha izay eritreritra tsara ramose kely a! Ry Fidy hoa! Ry Fidy ary e! Eny ary e! Diniho ary aloha ary tsy maninona fa izay tia hono mahantra e! Fa aza atao ela loatra fa mahasaro-pisainana a! Natolotry ny Radio Madagasikara ho anao teo. 300. 300. Tantara indray mihaino, nosoratan'i Njarasoa Mioralalaina Patricia. Nolalaovin'i. Daniela, Niony, Louise. Moreau, Alain. Mpanatontosa. Niony Ramanamisato. Mpandray feo. Johary Setra Randriatsarafara.